أبي فليني جايش نويت سيانا نيتو كاشان دوم نيتيا لا دي ريباي تيا تونا تني فاندا هانا تازاك اتيا بانا تيا بيان دواني زي دي مانا سانو ايان كيو هانا ركان ني فاندا هانا اتشام ني فاران واني تاهان زابونا لابا لابا بيشان ميسان تاراتيكا ني بابو عرفانا تانزا تينا نيتيا ريبا ايتي تارفان بوانا ني ماكي دو مدغاسكار توم ني فيادينا يوتوب دا كاني افريك واني سكا دي امبي ناني كان امبي ايزان ساشي دي ريس ني ماكي دو مدغاسكار تام نيسا افا تشامبرو بول نو دي مبين فول ني بيفاني جنا Nipifananjana tam, din ekipa Pirenena Zambian, nizan jutu rakanju, zentanterana tetsem ni kianzan mamasant, Mariana yanku, faitin lalant santarana voluanj, ni kianzabe ni mamasant, taurin ni fanavozan, snifana tsarana az, fa wentinam noyo yanmu ize sari izay, fa utuze sikachanya lu ni fanda arana, diawan ni taranza, bra de fer isti, fi fanana ze karakarani TV plus Madagascar, deni over the top, fa izanj, yant, nun batani, amboara teom, ni lalofa maranan, wan niskaz danzalatsak, ni Nivalpool Claw, Tom Niskazi Leila, Ipierre Ocus, Tom Niskaz dans un miouch, Nivalpool Claw, Tom Nizefifanana Over the Top, deuxième édition, Iserk, Mariakto, et des Fifanana Zekarakareni TV plus Madagascar, Isti, Tuntusa ou Mal, Tetiam Nivila en fin TV plus Madagascar, Amu, Nilofa Maranan, Nampia Vakani, Andian Faru, Nifandresan Anzarani, Andian Bavlanch, Arnaz Luka Yanku Iziru, Tom Nizelofa Maranan, Antanterana ou Mal, Isechera, Vetaner Nifanatin. Ni farana umal ni télé-réalité over the top indienne farou, fifanana na bras de fer karakarani TV plus Madagascar. Ntoum ni isani repanje anzara na malnyant suram tam ni indienne voluany. An isani lalona ra insika tetom ni TV plus Madagascar, ni fiona ni yandu, sitayin, teom ni skaz danz alasak ni valpul klau. Teomni skadz danz a miotch ni valpul klokus, i anz si piero. Ready, go! Nibatani amboara tam ni FIFA nanana over the top deuxième édition, tom ni skadz danza lasak ni valpul klau i yandu. Izia dia utlurana salon au choix d'une valeur 7 millions ariar yanku au omni life mait. I Piero kusa nun batan fandresena tom ni skadz danza miotch ni valpul klau. I Piero zani utlurana salon Mtetna 7 millions d'ariari. Over the top, TV plus reality show, champion 2016, plus de 80 kilos. Selon au choix d'une valeur de 7 millions d'ariari, c'est Aleno Omni, géant du meuble. Toyan Tuiru en Jamba Vlanche. Dia yavtra si Maria. Ni marpakastana umetika ni Maria indray a dia avy any amin'ny mpiara-miasa an-trano izy ity mpiara-miasa ofisialy Sarabe, 2 paquets lissage Sarabe, 4 boîtes de huile jojoba, 2 sachets de farilac avy any amin'ny socolé izay mpiara-miasa ihany koa, 2 sachets au lait, 2 boîtes na ronono mandry socolé ary ao anatin'izay ihany koa dia mahazo heritaona mitaiza vatana izy io zany a ao amin'ny bouti center Antanimena. Antsontsika manaraka indray ary hiakatra ty anoloana hiavitra iny mpandresintsika miantsika te haka mafy be. Hiavitra indray zany a dia mahazo fanomezana, mahazo maripakasitrana avy any amin'ny partenaire officiel antsika ny société Cosmad. Izany hoe mahazo polo iray ianao a, polo iray Sarabe, dia mahazo 3 pakena lissage sy bombe relax Sarabe ary boatina huile jojoba Sarabe. Avy any amin'ny mpiara-miasa kosa ny socolé dia mahazo sachet telo farilac, sachet telo na au lait ihany koa, dia 6 boîte
na ronono mandromamy sokole dia miampy an'izay a mahazo heritaona ihany koa izy mitaiza vatana amin'ny beauty center Antanimena. Saingy samy tolorana fanomezana avy amin'ireo mpanohana sy ireo mpiara-miasa avokoa izy folo mirahavavy nandray anjara tamin'ny fifaninanana. Ya, iroso amin'izay fanomezana ny mari-pakasitrahana izay isika dia mahazo an'ilay panier ihany koa sy ilay ronono mandromamy sokole. Tety ampamaranana dia nanentana ireo mpandray anjara vitrika hatrany amin'ny andiany manaraka ny filoatale jeneraly ny TV Plus Madagascar, Nicolas Rambe Mananjara, amin'ireo télé-réalité izay mbola karakarainy ny TV Plus. Manantena fa ny lalao ohatra zao dia tokony tsy ho mandalo fotsiny fa itoy amin'ny fotoana izay mampety azy. Mbola tanora be daholo nareo ka mino fa amin'ny édition manaraka mbola vonona daholy na lahy na vavy andray anjara amin'izany lalao zany. Fa hivadika taranjava tanteraka kosa isika dia ho an'ny taranja iraisana izany ny danse sportive tcha-tcha-tcha no ampiavaka ny jeu de la solidarité de la fraternité na ny lalaon'ny firaisankina sy ny firalahiana izay ho karakarainy ny knap samin'ity indray mitoraka ity tafiditra indrindra ao anatin'ny fankalazana ny fahaenimpolo taona ny tahirim-pirenena ho an'ny fiahiana ara-tsosialy ity fifaninanana ao eny anivon'ny orinasa ity ny faharoa ary ny fahatelo ny volana jolay ho avy izao no anatanterahana ny lalao rehetra mandritra izay fifaninanana izay hoentitra araka izany ny fitilian'ireo mpikaramanady eny anivon'ireo ekipa rehetra mandritra ny fanatanterahana ny fifaninanana raha nambarany filohan'ny fikambanany mpiasa eo anivon'ny knap sady ny mpikarakara izany. Taranja fito no indray fifaninanana mandritra ilay fifaninanana karakarain'ny knap sa ho an'ireo mpiasa eny anivon'ny orinasa. Tafiditra ao anatin'izany ny baolina kitra lalovina olona fito, ny basketball, ny volleyball mixte, ny tenisy, tsipika nety be, pelôty ary ampiavaka azy ny danse sportive. Nofidin'ny knaps ho teny faneva amin'ity fifaninanana ity ny hoe jeu de la solidarité et de la fraternité. Ampanjakana araka izany ny firaisankina sy ny firahalahiana mandritra ny fifaninanana. Resaka discipline individuelle zany, tahaka ny tenisy, ny tahaka ny pelôty dia heverina fa tsy hoferana fa mahazo a hatramin'ny ekipa anakidimy a azo atolotra io afaka manolotra zany. Izy avao ny afaka mandray anjarany a afaka mandray anjara daholo ireo orinasa na ireo institution na ny ministera na ny organisme internationaux afaka mandray anjara satria heverina fa ireo rehetrareo zay ao anatin'ny manodidina ny tontolon'ny asa sy ny resaka ara-tsosialy dia mifandray vatana ny roa sy ny telo jolay izao no tanterahana eny amin'ny kianjaben'ny Mahamasina ny fifaninanana tafiditra ao anatin'ity asie corporatifa ity. Ny telopolo jona izao kosa no fifaranan'ny fisoratana anaran'ireo orinasa andray anjara. Amin'io daty io ihany koa no hanatanteraka fivoriana ara-teknika farany ireo mpikarakara izay ahitana ny knaps sy Clément Rabary efa zatra raha amin'ny fikarakarana asie corporatifa toy izao. Fa hotizantsika hatrany eo amin'ny taranja tenisy no hanoizantsika azy nampanarahana ny fenitra izay takian'ny ITF na ny tenisy iraisam-pireneny ireo jiro manazava ny kianjan'ny taranja tenisy laharana voalohany ao amin'ny AXA Ambohida. Manaraka ny fenitry ny kloba kosa ny kianja laharana faharoa amin'izao fotoana izao tanjona napetraka hatramin'izay tokoa mantsy ny ampanara-penitra ity kianjan'ny AXA ity Ambohida ity ahafahana mandray fifaninanana iraisam-pirenena raha nambaran'ny filohan'ny kloba azo tombony mivantana voalohany amin'izany ireo mpilalao hoy kosa ny talet teknika nasionaly ny ity taranja ity. Ilaina ny fananana jiro manaraka ny fenitra iraisam-pirenena amin'ny kianja eo amin'ny taranja tenisy. Manomboka izao dia manana izany ny kianjan'ny AXA ety Ambohida. Tanjona napetraka ny ananana kianja manaraka ny fitsipiky ny ITF raha ny nambaran'ny filohan'ny club. Tratra ny tanjona amin'izao fotoana izao noho ny fananan'ny kianja laharana voalohany eto amin'ny AXA jiro manazava manana intensité lumineuse 300 lux. Eo ihany koa ny fanarahan'ny kianja laharana faharoa ny fenitra takian'ny club raha ny fanazavana hatrany. Ny tanjona endrena zany amin'ny éclairage de hoe 300 lux zay mapa hoe homologuena azy a par la nor
Formerakef. Ouais. 300 lux zan muzan resaka intensité lumineuse. Donc ifan vérifier na lisia fa matata 300 lux daol. Té on itera na kraya misi 12 projecteurs. Projecteur araya 400 watts. Donc fois 12 zania on ni 4800 zan ni enfin un peu moins de 5000 watts zan ni éclairage et on tera en akraï. On m'a savoué, on fait les deux terrains, on a les 4800 watts, les 300 lux. Afaka manomana tsara ny fifaninanana Coupe Davis ny federasion'ny taranja tennis no izao fotodrafitrasa izao raha ny nambaran'ny talie teknika nasionaly. Anana tombony mivantana kosa ireo mpilalao raha ny nambarany hatrany. Problème tamintsika resaka fianarana foana ho an'ny ankizy ve? Am fil zany ny ankizy no lalao tennis manditry ny herinandro. Efa tokony hoe mba manodidina ny adiny valo adiny folo anoany zany ny enjehana raha mba te ho mieritreritra ny hoe équipe nationale ireo présenté Madagascar zany amin'ny sehatra afrikana. Ka eto zany zao dia ao ireo membre ny AXA dia teneny monsieur Philippine la teo hoe andandaina mety any antoerany amin'izany hoe championnat d'Afrique U14-U16 zany amin'ny heritaona. Ka zao dia efa manomboka zany miezaka hoe amin'izay staff technique mipetraka eo hoe efa izy koa zany entraînement-ny ankizy koa amin'ny hariva ny lehibe moa zany dia efa afaka ilalao eo fa ny politika ny AXA dia efa dirainay manokana satria efa nanao ezaka lehibe zareo amin'ilay hoe tsy vita le jiro fotsiny fa eo amin'ilay hoe fampilalaovana ny ankizy a. Notokanany tamin'ny fomba ofisialin'ny Zoma teo ireto jiro manazava ny kianjan'ny AXA Ambota ireto. Famiresaka izay taranja tennis izay hatrany isika dia anisan'ny lalao akaiky indrindra izay ho ampiatra noho ny Madagasikara ny Coupe Davis ho tanterana ny tapaky ny volana Jolay ho avy izao eto an-toerana monana tanterana izay fifaninanana izay fa efa vonina kosa ny sary mahakasika ilay lalao izay tanterana io tolakandro dia tsy mikianjany mahamasina dia ho an'ny kananve izany ho an'ny taranja voana lavalava andao ararahantsika avetrany. Ny makidy eo Madagasikara misalotra ny fanamina miloko ny sainam-pirenena malagasy sy Zambie manao mavo amin'ny sary no nanokatra ny fihedina ny tompon-tanan'ny Afrika na ny CAN AMB tanterahany eto Madagasikara nanomboka androany itoy amin'ny alarobia ary farana ny alahady avy izao. Raha ny endri-dalao tetsy mahamasina somary tsy mbola tafiditra tsara ny makidy eo Madagasikara teo am-panomboana fa ry zareo zambianina no nanao be fanosikanana ny tanina ny ambu. Tsy naharitrelana efa izany mbola niporofonony maki fa sady mailaka izy nikinga baolina nety tanana notsindriny dangeny nanokafan'ny maki de Madagasikara nisy teo amin'ny minitra faharoamben'ny folo. Marika fitiny ohatra teto ny malagasy rehefa voatsara ny soze ny baolina. Saika ny nanelanelana isany zambianina teo amin'ny minitra faharoa amby roapolo tamin'ny alalan'ny CPP saingy tsy voatsara ny Kondé zany ka nijanona fitiny ohatra ny isa nitarika ny maki de Madagasikara. Tandrevaka kely kosa no natsindrininy zambianina ny esy anankiray tamin'ny alalan'ny Daka saingy tsy voatsara zany ka fito no dimy ny isy mbola nitarika hatrany aloha ny malagasy saingy ny any fanakaiky ny elanelana. Io fito no dimy io no nentina ny alasasatra nitarika ny maki de Madagasikara. Taty amin'ny fizaram-potoana faharoa mbola nanamafy ny traiky fananana ny maki de Madagasikara. Baolina nety tanana roa ny voatsindriny Jose sy ny ekipany teo amin'ny faefatra amby efapolo minitra sy teo amin'ny fahavalo amby dimapolo minitra, ny ampy CPP iray teo amin'ny faefatra amby enimpolo minitra ary Dropsa teo amin'ny fafitopolo minitra. Baolina nety tanana iray kosa no voatsindriny zambianina teo amin'ny fahavalo amby dimapolo minitra. Efatra amby roapolo no dimy ambin'ny folo noho izany ny efarany lalao ny voakompandresy ny maki de Madagasikara. Tsara fanomboana amin'ity CAN AMB tanterahany eto Madagasikara ity ny malagasy taorin'ny vokatra androany tolakandro iny.
raha ny fandaharam-potoana. Ny alarobia ho avy izao no iona Senegal sy Zambia, ary ny alahady ho avy izao kosa no iona ny makidy eo Madagasikara amin'ny Senegal. Fa hotizantsika hatrany ary dia ho anita ranjatolona kosa no idirantsika manaraka. Sakana tsy azona vokatra tsara ny tsy fampin'ny fitaovana hiatrehana ny fifaninanana na eo aza ny letany mpikatroka tsirairay olana goavana izay sedrainy mpikatroka eto an-toerana amin'izao fotoana izao. Ny tsy fisian'ny fitaovana sy ny dojona ireny toerana natanterahana fifaninanana ireny izay azo lazaina hoe manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Notolorany Federasiona Malagasy ny taranjatolona tapis de lutte araka izany ny kluba telo eto an-drenivohitra. Mampiasa ny salle fédérale ny ity taranja ity etsy Mahamasina hatreto, tsy mbola manana mpikatroka kosa voasokajy hiatrika ny lalao olympika ho amin'ny taranja tolona noho ny tsy fampian'ny hoetimanana eo ampelatana ny fédérationa saingy mbola miandrandra. Ny fanasana avy amin'ny fédérationa iraisam-pirenena ny taranja luta kosa ny fédérationa nasionaly amin'izao fotoana izao na ilay antsoina ihany koa hoe wild card. Salle fédérale ho an'ny taranja lute kleba efatra no mampiasa ity dojo ity, ahitana ny Rosary, ny Cospienne, ny Cosfa ary ny Sport Etude. Ny Sport Etude izay anisan'ny manampy betsaka amin'ny fahazoana vokatra tsara amin'ny fiatrehana fifaninanana na eto an-toerana izany na any ivelany. Manana tombony araka izany ny Federasiona manana ireo mpikatroka ireo. Miisa enina izy ireo amin'izao fotoana izao izay misolo tena ny faritra manerana ny nosy. Fa ny ao anatin'ny sport étude amin'izay hoe sport étude zay a dia olona mahay sport sady mahay fianarana. Dia ny fanjakana zany miantoko andreo ankizy ireo tanteraka mihitsiny. Dia en condition zany dia tafita amin'ny fianarana andreo ankizy ireo a dia lasa ambony koa amin'ny sport. Ahoana ny kritera no nangalanandreo ankizy ireo? Tsy hoe ireo ny tapahaizana nareo ny tena izy a fa ny direction technique nationale zay tantanako zany a tisako ny compétition a dia mitsikilo, mitily. Hoe izy ny ankizy ho tokony atsofoko anatina sport étude satria tsy ho be dehibe ny eo fa ny atakanay luta zao ny kotanay dia enina ny eo zany a tsy maintsy ireo avy aty aminay fédération satria ny eto amin'ny fanjakanandreo dia anao sport rehefa misy activité ataon'ny luta zany a tsy maintsy obligatoire io zany a tsy maintsy mandray anjara mba hiakara ny performance any koa. Mahakasika ny fandaharam-potoanan'ny fédérationa malagasy ny taranjatolona kosa indray, na dia tsy nahita mbokany aza ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika tany Ezipta farany teo sy ny fifaninanana tany Algeria dia mbola miandrandra ny fanasana avy amin'ny fédérationa iraisam-pirenena hatrany sy ny fédérationa malagasy ho amin'ny fiatrehana ny lalao olympika. Atreto, i bienvenue no mpikatroka manana ny zava-bita tsara indrindra raha ho an'ny malagasy, saingy noho ny antony ara-teknika dia tsy afaka hiatrika ny lalao olympika ny tenany. Notoloran'ny Federasiona Malagasy ny taranjatolona tapis de lutte ireo kleba efatra mampiasa ity salle fédérale eto Mahamasina ity. Tsy hijanona ho an'ny eto Mahamasina irery akory ny fampitaovana fa hitatra ho an'ny Andrefany Arivo sy any Besareta raha ny fanazavana hatrany. Fa mahakasika ny fandaharam-potoana ny fédérationa kosa dia ny oharihan'ny fiatrehan'ny lalao olympika dia hisendrainy fikarakarana ny fiadinan'ny tompon-daka nasionaly izay ho tanterahana eto Antananarivo ho an'ity taranja ity. Fa hivadika taranja hafa ihany koa isika dia ho an'ny taranja judo izany. Hatreto aloha dia mbola voasokajy ho isan'ireo taranja tsy mbola mahaliana ny mponina raha iny amin'ny faritra iva. Ny taranja judo noho ny fitaovana ilaina aminy izay mitentina lafo dia lafo ary saika tsy hita eto an-toerana ny ankamarony. Marobe ireo tanora no maniry hiditra eny anivon'ireny kloba misy ireny judoka ireny raha ny eto Antananarivo manokana no resana raha ny fanazavany avy eo anivon'ny fédération. Araka izany dia kloba maherin'ny 5 no ahorina manerana ireo faritra iva na iantsontsika ihany koa hoe ambany tanàna eto Antananarivo andrisihana ireo tanora eny amin'ireny faritra ireny hitiny taranja judo. Ankoatra ny fananganana kloba ho tolorana fitaovana ihany koa ireo tanora ireo raha ny fanazavany. Ny taranja judo hatreto no mbola voasokajy voalohany ahafahana mitaiza ny tanora na ara-tsaina na ara-batana manoloana ireo taranja aiady maro. Manana ny politika anapareahana ny taranja araka izany ny fédérationa malagasy n'ity taranja ity raha ny fanazavana. Anisan'izany ny fananganana club miisa 5 manerana ireo faritra iva eto andrenivohitra. Ankoatra ny fananganana club, ho tolorana fitaovana toy ny tatamisy ny kimono ihany koa ireo tanora eny anivon'ny faritra iva.
Ny fahalafosan'ireo fitaovana ampiasaina amin'ity taranja ity tokoa mantsy no mbola sakana tsy hahafahan'ireo tanora miditra ao anatin'ny tontolon'izy itô. Nanao safidy manokana i Fédération Malagasy des Judo mba hanambarana hoe hoany saranga rehetra ny judo satria araka ny fahalalantsika azy dia ohatrany zanak'olo somary manamanana riry ihany no nanao judo. Misy antony manokana io le politika taloha tsy nandeha tamin'izany zavatra zany dia le faharoa somary lafolafo zany ny vola tsy maintsy ho payeny ray aman-dreny alohany ahafahany manao an'le zanany manao judo satria any amin'ny 1 million any fa tata kimono fotsiny na le club ary ho sahirana hitady an'le inona moa anarany iny hitady an'le tatamia fantatsika tsara fa matetika ireny taranja tsy de andaniana vola loatra ireny no hita ho an'ny sarambabe bahoaka zany. Ananganana sekolo an'ny taranja judo na ny judo school ihany koa ho manerana ireo faritra 20 eto Madagasikara ahafahana mampiditra ity taranja ity any an-tsekoly. Atreto firenena misa 8 no efa nisafidiny ampiditra ny taranja judo any an-tsekoly ka tafiditra ao anatin'izany Madagasikara. Amin'ny volana septambra zany no anomboana io dia mandeha tsy folofolo zany le izy. Mandeha aloha amin'ny volana septambra ny faritra 10 dia janvier ndray koa ny faritra 20 farana. Akoatra ireo rehetra ireo nanambara ihany koa ny filohan'ny Fédérationa Malagasy ny taranja judo fa misy tokonaina ny fiatrehantsika Malagasy ny tompon-dakan'ny Afrika. Fiaramiasa eo amin'ny Fédérationa Malagasy ny taranja judo sy ny ministeran'ny fanabazam-pireneny ity politika ampidirana ny taranja judo any an-tsekoly ity hitra ny fanazavan'ny filohan'ny Fédérationa tamintsika teo izay. Fa hivadika taranja iombonana isika dia ho an'ny taranja baolina kitra izany nanomboka androany tany amin'ireo faritra 3 teto andrenivohitra ny dingana fifanitsanana isam-bondrina teo amin'ilay fifaninanana kitra Orange Euro 2016 ho an'ity taranja baolina kitra ity raha ho an'ny teny amin'ny kianjan'ny soavaly manokana ohatra ho an'ny taranja baolina kitra izay hatrany ny génération 2000 raha ho an'ny teny amin'ny kianja soavaly atsinanana mananjary manokana no jerena dia ambony dia ambony ny teknikan'ireo zandrikely raha nambarany mpikarakara ity fifaninanana ity. Ny alahady ho avy izao indray no anatanterana ny lalao manasadalana eny amin'ireo faritra 3 samihafa ireo amantarana ireo ekipa tena hiatrika ny dingana manaraka izay ho tanterana eny amin'ny kianjana larobi. Ny atrika lalao 3 avy androany ireo ekipa tafiditra anatin'ny fifanitsanana isam-bondrina amin'ny fifaninanana kitra Orange Euro. Toerana 3 ahitana vondrona 2 avy no nizoran'ny fifaninanana androany. Nahitana ny kianjana mpitatafika, ny kianjana Ambohimirary ary teny amin'ny kianja soavaly Est Mananjary. Raha nilalao amin'ny vondrona sy 7 eto amin'ity farany no jerena, efa miakatra ny lentan'ny teknikan'ireo zandrikely hoy ny mpikarakara. Ho any eto amin'ny kianja soavaly manokana zany zao hita mihitsy ny avoletan'le bandikely hoe efa tena tafiditra ao anatin'le ronkolo izy hoe tena hitondra ny anaran'le ekipa tokoa izy ao anatin'le Orange kitra amin'le Euro 2016 dia efa mitanentana satria mafy zany teo tompon-dakany ireo ety amin'ny kitra pokotany zany zay toanan'ny Orange sy ny ligue lamanga manokana moa matoa tafiditra tao anatin'le vondron'le ekipa anao an'le Orange zany le izy dia mafy daholo le bandikely mandray anjara. Lalao nafana nandritry ny fifanitsanana androany ty fifandonan'ny Polona hoentin'ny TMM manao akanjo volondavenona sy ny Allemagne hoentin'ny Netfoot manao manga amin'ny sarity. Ny Netfoot teto no nanindry tamin'ny fizaram-potoana voalohany. Nitarika rainy ohatra izy ireo tamin'n'ity baolina maty ity. Tany amin'ny fizaram-potoana faharoa nanasahala ny TMM. Nafaty baolina faharoa nefa ny Netfoot ka lasan'izy ireo ny fandresena tamin'ny sarono ray. Toy izao ireo ampahambokatra hafa androany. France izay entiny mahazo arivo Est nisarakady sala tamin'ny Roumanie entiny LGCO Plus tamin'ny alalan'ny isa irainy ray. Suisse entiny FCM nandresy ny Albanie entiny GSS tamin'ny isa rainy ohatra. Ukraine entiny Zamia nandresan'ny Allemagne hoentin'ny Netfoot tamin'ny alalan'ny isa rainy ohatra. Irlande du Nord hoentin'ny Gunners nandresan'ny Polonne izay hoentin'ny TMM tamin'ny alalan'ny isa rainy ohatra. Ary Albanie hoentin'ny GSS
sy France hoentin'ny mahazo arivo Est ny sarakady sala aotrany ho aotra. Suisse hoentin'ny FCM kosa nandresy ny Roumanie hoentin'ny LGK Plus tamin'isa rainy ohatra. Fa itiam-pamaranana dia tsy ahivina aminao ihany fa nivoaka nandresy teo amin'ny lalao voalohany tamin'ny fifaninanana koza fa kop izay tanterahana any Namibia ny barean'i Madagasikara nandritry ny lalao izay tanterahana omaly. Resiny tamin'ny isa rainy ohatra ny Seychellois teo amin'ny fionana voalohany ho an'ity vondrona misy ny barean'i Madagasikara ity ihany koa dia nisaraka asala roanoroa ny Zimbabwe sy ny Swaziland nandritry izay lalao izay. Iny vokatriny no nametraka ny barean'i Madagasikara eo amin'ny larana voalohany raha ao anatin'ny vondrona A, laharana faharoa kosa ny Zimbabwe sy ny Swaziland izay samy manana isa rairay avy ary farany ny nosy Seychelles. Rampitsikosary no hiditra amin'ny andro faharoa ny ekipa malagasy ka i Zimbabwe indray izany no hifandona aminy ho amin'izay fifaninanana izay na ny COSAFA Castle Cup. Dia iny ihany koa ary mety nanakatonana ny fandaharana tanjaka nanomezana anao ireo vaovao ara-panatanjahantena tamin'n'ity alahady hariva ity. Mankasitraka anao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany ny tenaky no mametraka ny veloma mandrapitafa fa ny fandarana eto amin'ny TV Plus Madagasikara kosa dia mbola hitohy hatrany mamey fotoananao indray ary amin'ny herinany ho toy izao azadinoa ny famerenana ny fandarana raha mpiso amin'ny enora maraina velona tompoko.